Aiza ny mpianakavy ô? Isakafo re! Sakafo panahy! Anio, iarahantsika amin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Mialatsatovy. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, ho ampitomboana ao amintsika mandrakariva. Ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo mpamonjy andeha hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay sy mpanjakanay io mideranao sy mankalaza anao zahay. Noho ny mbola hitarianao anay indray andreny afatra avy amin'ny tenao amin'izao alina izao. Fantatray tompo fa efa nampahiranay ianao nandritra ny tontolo andro iny ka namianay ny teny nitondra fampahirezana ho anay tamin'ny alalan'ireo mpanomponao samy hafa izay nampiasainao hitondra zany afatra ho izany. Kanefa tompo mbola tianao andray afatra avy aminao ihany koa izay amin'izao alina izao dia tarianao indray hiaino anao amin'ny alalan'izao fandarana sakafo panahy izao. Ny angatahako Jesosy dia ny iasanao aty anatinay amin'ny alalan'ny fananao masina ka hanomezanao anay fifatohana aloha voalohany indrindra. Isory Andriamanitra izay rehetra mety feo manelingelina na manimbatsemba na manakana ny feonao tsorenay. Didina sy ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy reny tsanak'iri tsy anam-pahefana. Mangataka aminao izay tompo ny asanao aty anatinay tsiraray avy indrindra fa ao anatin'ny fonay. Ka ny ambolenao ny teninao ao anatinay mba tsisy afaka hanongitra izany. Fa hiasa mahery ao anatinay ny tenao tompo ka hamoa avy zato eny arivo eny tsy manam-pahataperana aza tompo mba ho tena ho fiainanay tokoa ny tenao. Ary tenao Andriamanitra no hanendry ny lelan'ny mpanomponao izay no tendrenao ihany koa hitory sy hanambara izany tenao izany. Mitenena tompo fa vonin-kiaino anao zahay mpanomponao. Misaotra Jesosy malalo. Amen. Ten'Andriamanitra izay andao ho sokafantsika akatsika afatra hifampahirezana indray amin'izao alina izao dia izay voarakitra ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany. Isaia toko faha 7 ka ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 9 no hovakiana amintsika rehetra akatsika afatra hifampahirezana amin'izao fotoana izao. Isaia toko faha 7 andininy voalohany hatramin'ny andininy faha 9. Hovakitsika araka ny dikateny ombonana eto Madagasikara moa izany teny izany satria izay no eto ampelantanako eto ary mba hampazava azy bebe kokoa. Dia izao no vovaky ny teny amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy. Miainoa ianareo ry mponina any amin'ny nosy any, ary atongilano ny sofinareo ry firenenany lavitra. Ny tompo no miantso ahatra ny amboka, voateraka dia nantsony tamin'ny anarako. Nataony toy ny sabatra maranitra ny teniko, sady arovany eo ambany aloko ny tanany Nataony toy ny zana-tsipika voarangitra tsara ka voafiny tao amin'ny tranon zana-tsipikany. Hoy izy tamiko, ianao mpanompoko, ilay Israely entiko maneho ny voninahitro, fa izaho kosa manao anakapo hoe, verimaina ny sasarako, zava-poana sy tsinitsinina ny nandaniko ny heriko, kanefa ny rary ny ananako dia ao amin'ny tompo, ary izy Andriamanitro no valosoko. Ankehitriny kosa dia niteny tamiko ny tompo, izay namorona ahatra ny amboka, mba hatonga ho mpanompony, ka ampodiko amin'ny taranak'i Jakoba sy amoriko ny vahoaka Israely eo anilany, fa mahazo voninahitra eo mason'ny tompo ary izy Andriamanitro no heriko. Dia nitenena ny aka nataony hoe, tsy ampy raha tonga mpanompoko fotsiny ianao, mba ampitraka ireo foko taranak'i Jakoba sy ampodiko ireo sisa velona amin'ny vahoaka Israely,
fa omeko fanazavana ho an'ny firenen-kafa koa ianao mba hitara ny famonjeko hatrany amin'ny farantany. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Ny andininy fahaenina eto amin'ity Isaia 7:7, ity ry havana no andeha akatsika afatra ifampahirezana indray amin'izao fotoandrao. Andao verana antsika vakina izany. Dia ny tenena ny aka nataony hoe tsy ampy raha tonga mpanomboka fotsiny ianao mba ampitraka ireo foko Israely taranaka Jakoba sy ampody ny sisa velona amin'ny vahoaka Israely, fa omeko fanazavana ho an'ny firenen-kafa koa ianao mba hitarian'ny famonjeko hatrany amin'ny farantany. Amen. Ny hevitry ny anarana hoe Isaia moa araka ny voalazan'ny mpandinika dia ny hoe mamonjy ny tompo. Mazava ho azy fa dia voafoaka ao anatin'izany hoe Isaia nataon'Andriamanitra fitaovana hitondra fampahirezana, hitondra famonjena ho an'ny zanak'Israely, ilay firenena nofidian'Andriamanitra. Tao anatin'ny ady ny zanak'Israely satria nanao fahirano any Jerosalema ny firenena Asiriana tamin'izany fotoana izany, izay azo lazaina ho tanan'Andriamanitra mihitsy nentina namelezana ny zanak'Israely izay naditra niodina niala tamin'Andriamanitra ka nanao tsinitsinina ireo madinika sy ny mandry, ary indrindra niala tamin'ny fanarahana ny didin'Andriamanitra sy ny fitsipik'Andriamanitra. Vokatra izany famelezany Asiriana izany ry havana dia tena niaina tao anatin'ny fahoriana, niaina tao anatin'ny faharavana tanteraka ny fireneny Israely. Ity Isaia 7:7 izay novakina tamintsika perikopa akatsika afatra ifampahirezana amin'ny tiala ity moa ry havana dia tafiditra ao anatin'ny ilay antson'ny mpandinika soratra masina hoe boky ny fampiononana, boky ny fampahirezana, indrindra ho an'ireo zanak'Israely izay nambara tamintsika rehetra teo hoe tena niaina tanteraka tao anatin'ny fahaverezan-kevitra, niaina tanteraka tao anatin'ny fahoriana, niaina tanteraka tao anatin'ny fijaliana noho ny fampahoriana izay nataony ireo firenena Asiriana izay namabo azy ireo. Ka raha iverenantsika izany ilay andinin'ny fahaenina izay anjara tenin'Andriamanitra ifampahirezantsika amin'ity alina ity dia ny hoe voalohany indrindra ny lesinao tsoahantsika ao anatin'izany dia ny hoe mpanompon'Andriamanitra mitondra famonjena ho an'ny olona rehetra. Voalohany dia mampitraka, mampahery, izany no hitantsika eto. Ambaran'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andinin'ny fahaenina tapany voalohany hoe tsy ampy raha tonga mpanomboka fotsiny ianao mba ampitraka ireo fokony taranaka Jakoba. Jereo tsara eto tsy ampy raha tonga mpanomboka fotsiny ianao mba ampitraka ireo foko taranaka Jakoba. Tsy ampy zany hoe mpanompon'Andriamanitra fotsiny tsika mitondra titra fotsiny, fa be dia be tokoa mantsy ry havana ny mpanompon'Andriamanitra mitondra titra. Mitondra titra ho mpitandrina, mitondra titra ho mpiandry, mitondra titra ho pretra, mitondra titra ho mpitory teny, ho katekista, ho presbitera sy ny sisa. Kanefa tonga amin'ilay fitenenana hoe anarany fotsiny, anara maneso tahaka amin'ny firian-tsaona sanatria. Ka mahatonga ny tompo hiteneny amin'ny Mateo 7:7 hoe tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra amin'ny fanjakany lanitra. Fa ny tompo dia miteny hoe tsy ampy raha tonga mpanomboko fotsiny ianao mba ampitraka ireo foko ny taranaka Jakoba. Misy andraikitra, misy adidy andrasan'Andriamanitra ampanompony amin'ny olona izay nosorany sy nofijiny. Isaia mpaminany tokoa mantsy ry havana dia milaza fa ten'Andriamanitra mihitsy ny antso azy hatrany am-boka, hatry ny voateraka ozy izy dia nantsony tamin'ny anarany, nantsony tompo, nofidiny tompo,
Isaia. Ary zay tokoa ilay any amin'ny Jaona toko fa 9:10 tsy anareo no mifidy ahy fa izano no fidy anareo. Ka nanindry anareo mba handeha siamo. Kanefa tsy ampy zany hoe mitondra ny anarana hoe mpanompon'Andriamanitra zany fotsiny fa arak'izay nambara teo misy andraikitra zay andrasan'Andriamanitra amintsika ao. Misy adidy zay akiny ny tompo amintsika tsiraray avy. Dia eto ny ambaran'ny ten'Andriamanitra zay hitantsika teny hoe ampitraka, ampahery ireo foko ny Israely vahoaka. Zany hoe ampahery ny fiangonana, ampahery ny vahoaka an'Andriamanitra. Izany no ny fidianan'Andriamanitra antsika tsiraray avy ka nametrahan'Andriamanitra antsika amin'ny toerana zay misy antsika io. Mamanahoana tokoa zasy ianao mba tena mitondra fampaherezana ho an'ny hafa ve sika? Mba lay olona pampahery sa sanatria sika lay olona mpanan-kivy, lay olona mpanatsatso satria betsaka ry havana misy dekona. Kanefa izy ny mampalemy ny fiangonana indray, manatsatso ny fiangonana indray. Mety ny fihetsika zay ataoko, ny zavatra zay ataoko no mahatonga ny fiangonana ho kivy iraviravin-tanana. Fa ny ten'Andriamanitra eto dia mampahery antsika rehetra ary mitaky antsika rehetra hoe tsy ampy anginy mampanompon'Andriamanitra antsika fotsiny fa isika dia napetraka Andriamanitra ihany koa hitondra fampaherezana ampitraka. Araka ny ten'Andriamanitra any amin'ny Isaia toko 5:30 ny andininy 7 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ampaherezo ny tanana miraviravy ary atanjao ny lohalika malemy. Amafisina ihany koa moa zany any amin'ny filazantsarany Luka toko 2:20 dia ny andininy 2:30 zao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izao efa nangataka anao mba tsy ho lefo ny finoanao. Ianao kosa rehefa tavaverina amiko aherezo ny rahalanao, ampaherezo ny rahalanao. Rehefa miverina amin'ny tompo ianao, afatra izay nataon'i Jesosy Kristy tamin'ny Petera izany teny izany hoe ianao kosa rehefa miverina dia ampaherezo ny rahalanao. Isika zay nantsony tompo efa tafaverinao amin'ny Jesosy Kristy, izay mitondra anarana mpanompon'Andriamanitra. Omeny tompo atsika ny adidy ny andraikitra dia ny ampahery, ny ampitraka. Fa be dia be ireo olona kivy, be dia be ireo olona miraviravin-tanana amin'izao vaninandro iainantsika izao. Izasy ianao no napetraka Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Ampahery azy ireny, ampitraka azy ireny, ampiorina azy ireny. Eo anatrehan'izay mety ady hatrehany ka mahatonga azy iraviravin-tanana, mahatonga azy ho kivy, mahatonga azy ho valaketraka, indrindrindrindra mandalo fahasahiranana ny maro. Eo anatrehan'izany betsaka ireo kivy, betsaka ireo zay tady hembotra amin'ny finoana. Ary zany eto no mahatonga ny ten'Andriamanitra mitarika antsika rehetra. Tsy ampy raha tonga mpanompon'Andriamanitra fotsiny sika, fa ny andrasan'Andriamanitra antsika, ny anisany andraikitra zay ataon'ny tompo ho tanterahantsika dia ny ampitraka ireo mitanondrika, ny ampitraka ireo vahoaka an'Andriamanitra zay kivy sy reraka trotraka amin'izao fotoandrao. Araka ny teniny koa amin'ny Tesalonianina 1:10 hoe ary mananatra anareo zahay rahalahy, anaro zay tsy mitoetra tsara, omeo tokony malemy saina, ampaherezo ny reraka. Ho ny ten'Andriamanitra, ampaherezo ny reraka. Andaontsika tsy isika mihitsy indray no amin'ny ampitrotraka hanakivy ireo fiangonana, fa raha nomeny tompo andraikitra ianao, asany andraikitra izay nomeny tompo anao dekona, mba tsy ho isan'ilay dekona mpanakivy ianao. Ny andraikitra nomeny tompo anao mpiandry, mba tsy ilay mpiandry mpanapepo ianao fa ho ilay tena mpampahery. Ny andraikitra nomeny tompo anao anatin'ny fiangonana mety mpandray fanasan'ny tompo tsotra, mba ho ilay mpandray fanasan'ny tompo mitondra fampaherezantsika, fa tsy ilay olona mpanan-kivy ny hafa. Fa betsaka ry havana na araka ilay nambara teo, misy olona mitondra anarana mpanompon'Andriamanitra, mitondra titra fotsiny ao anatin'ny fiangonana, fa izy indray aza mpanan-kivy, izy indray aza mpanatsatso ka mahatonga ny fiangonana iraviravin-tanana, mahatonga ny fiangonana ho kivy, mahatonga ny fiangonana ho ketraka.
eo amin'ny asan'Andriamanitra, eo amin'ny fiarahana amin'ny Tompo. Ry havako, androany, ny mpanompon'Andriamanitra mitondra famonjena ho an'ny hafa dia mpanompon'Andriamanitra papahery, mpanompon'Andriamanitra papitraka, mpanompon'Andriamanitra zay mahery ihany koa manoloana ny ady izay atrehana fa tsy mitanondrika ary tsy miravoravo tanana. Ataonao ahoana zay mety kivy koa ve no ampahery ny hafa? Ataontsika ahoana zay mety malemy no anatanjaka ny malemy tahaka antsika? Jamba ifampitantana. Ry havana, ny Tompo dia mampahery anao koa androany. Mahery reza fa ianao dia nataon'ny Tompo ho papahery, nataon'ny Tompo ho papitraka ireo zay mety mitanondrika. Fa ny faharoa, ny mpanompon'Andriamanitra mitondra famonjena ho an'ny hafa dia mamerina ireo mania. Hitantsika eo amin'ny 9 tapany eo ambanimbany eo ihany koa zany hoe ampody ny sisa velona amin'ny vahoaka Israely. Ampody ny sisa velona amin'ny vahoaka Israely. Araka izay efa nambara tamintsika teo, dia tonga namabo ireo zanak'Israely tany Jerosalema ny firenena matanjaka toy ny Asiria, vokatry ny fialany sy ny fiodinany tamin'Andriamanitra. Ary vokatry zany dia misy ihany koa tao anatin'izay ireo olona maro izay mety maty resy noho ny ady izay natrehana. Ary dia eto ambaran'ny ten'Andriamanitra dia zao hoe mbola misy vahoaka sisa velona, mbola misy olona zany, mbola misy zanak'Israely zay mbola velona any, mila ampodiana indray eo amin'ny taniny. Azo lazaina fa tena sarotra izany asa zay ampanaovan'Andriamanitra any isa hiapa amin'andro zany, satria mety nisy tamin'ireo zanak'Israely izay lasa babo tany amin'ny firenen-kafa no mety efa tena tamana tanteraka tany amin'izay toerana izay mety nalehany. Misy ireo izay mety efa voasariky ny fombafomba sy ny fanao tamin'izany toerana nalehany izany. Mety misy ihany koa ireo izay mety tsy te hiverina intsony, na misy ireo izay mety te hiverina saingy tsy manana fahafahana hiverenana. Mety misy matahotra. Io manatrehan'izany anefa dia nomeny Tompo andraikitra Isaia ampody indray, anangona indray ireo izay ondry, ireo vahoaka zanak'Israely, ilay firenena nofidian'Andriamanitra ireo, ampody azy indray eo amin'ny taniny, eo amin'ny fireneny. Ary misy zavatra be dehibe izay mety haremina ao anatin'izany, na ny toe-tsaina, ny toe-panahy, ny fomba amam-panao. Izany rehetrarehetra izany dia mbola tsy maintsy ho ampianarina, hitezana ireto fiangonana na zanak'Israely izay miparitaka ireto. Anisany andraikitra izay apetraky ny Tompo amin'ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa ry havana izany. Manangona ireo ondry izay miparitaka, izay mety nisitaka niala tao anatin'ny fiangonana. Ny mpanompon'Andriamanitra mitondra famonjena ho an'ny hafa dia vonona nangona ireo miparitaka, ireo izay efa tao ambala kanefa lasa nani, lasa nivoaka ny vala, lasa nivoaka ny fiangonana. Mety misy antony maro samihafa izay nahatonga ireny vahoaka an'Andriamanitra ireny lasa nisitaka niala tao anatin'ny fiangonana. Ao no mety hoe tafitohina, ao no mety hoe voasariky ny rendrarendram-piainana sy ny fombafomba mampanao n'izao tontolo izao. Ao ihany koa ireo izay mety hoe tratra ny fahasahiranana ka lasa menatra ny verina indray. Ao ireo izay mety tratra ny fahalavona ka menatra ny verina. Anisan'ny andraikitra izay apetraky ny Tompo tanterahako sy tanterahanao mpanompon'Andriamanitra dia ny anangona ny reny izay efa tao ambala,
hiverina ao ambala indray. Amerina azy ao amin'Andriamanitra indray. Amerina azy ao amin'ny Tompo indray. Mba hampahery azy. Mba hampitraka azy. Tsy mora zany Javana. Tsy mora zany satria araka ilay nambara teo hoe misy ireo izay mety efa tena niaina tao anatin'ny fiainana zao tontolo zao tanteraka. Misy ireo izay mety efa tena miverin-dalana tanteraka. Kanefa ireny dia anisan'ny andraikitra izay napetraka ny Tompo amintsika ka tsy tokony hiraviravy tanana isika eo anatran'izany. Zany hoe tsy tokony ionina fotsiny amin'izay mety efa tonga ao anatin'ny fiangonana ny mpanompon'Andriamanitra, ny mpitandrina, ny mpiandry, ny dekona, ny mpitory filazantsara. Fa mila mijery ihany koa tsika izy ireo rehefa ilasana ny ka mamerina azy rendray. Zany anisan'ny laharam-pahambehana izay tokony ataontsika mpitory filazantsara. Ary tsy tokony ataontsika tsirambina zany. Tsy tokony ataontsika tsirambina zany. Jesosy Kristy dia nanao fanoharana ny amin'ilay ondry very. Raha misy ho Jesosy Kristy Tompo manana ondry 100 ka very ny anankiray. Moa tsy avelany io ve ny 7 fa lasa izy mitady ilay ondry ray izay very. Ary rehefa hitan'izany dia mifaly izy. Fa indraindray tsika atao betsaka no toatra tsy mivaky loha isika mpanompon'Andriamanitra mamera ireo ondritsika ho viravirainy ambodia. Betsaka ireo izay mety efa tao ambala nefa dia lasa niverin-dalana. Mety misy efa mpandray fanasan'ny Tompo, mety misy efa mpiandry, mety misy efa dekona, mety efa misy mpanompon'Andriamanitra mitondra ositra samy hafa. Kanefa dia lasa nisitaka niala tao anatin'ny fiangonana. Nanahoana zasy ianao tao anatin'izany? Inona nataoko? Inona nataonao? Sady tahaka ny boka mialpoza araka ny fomba fitenena malagasy ka vao mainka nanosika azy hiverina indray ve nataontsika? Isika indray ve vao mainka mibahana ny varavarana tokony hiverenana sy hidirany? Ry kristianina malalo, ry mpiaindra teo vaovao masoa, manana didy zasy ianao. Amerinareo nani hiverinao ambalan'i Jesosy Kristy. Amerinareo ondry rehetra izay mety efa tao ambala hiverinao ambala. Maro anareo efa nahalaly kanefa miverin-dalana. Mety misy namanao, mety misy tena ankonanao mihitsy azy, mety misy mpiara-miasa taminao. Anjarako sy anjaranao hamerina azy rendray eo amin'ny Tompo. Aza miandry amin'ny pasteure, aza miandry ny ireo dekona sy ny mpiara-miasa sy ny sisa ao anatin'ny fiangonana. Fa izasy ianao mila mandray adidy, mila mandray andraikitra. Mamerina ireo izay mety nisitaka hiverinao ambala. Satria izany no anisan'ny adidy napetraka ny Tompo amin'ny mpanompony. Ampody ireo sisa velona amin'ny vahoaka Israely. Ampody ireo sisa velona ao anatin'ny fiangonana. Hamerina azy ireo. Aza variana fotsiny ny amin'izay mety efa tonga ao ambala ihany koa sika izay mpanompon'Andriamanitra. Fa mbola misy ireo izay arak'izay nambara teo lasa nisitaka. Fa ny farany dia izao hoe ny mpanompon'Andriamanitra mitondra famonjena ho an'ny hafa dia mitondra fahazavana sy manitatra ny fitoriana ny filazantsara amin'izao tontolo izao. Hitantsika izany eo amin'ny 9 tapany farany. Izay tsy ampy raha tonga mpanomboko fotsiny ianao ampitraka ireo fokony zanak'Israely. Zany hoe tsy ampy raha ohatra ka hijanona fotsiny ao anatin'ny fiangonana ianao, nampaherin'ny fiangonana ianao. Ireo rehetra izay efa tonga tao ihany no ampaherezinao, tsy ampy izay. Tsy ampy raha ohatra ka mety nampody ireo sisa velona tamin'ny vahoakan'Israely fotsiny. Ireo izay mety efa niparitaka dia hoe reny ihany nangonina, tsy ampy izay. Fa eto ihany koa dia hoe omeko fanazavana ho an'ny firenen-kafa koa ianao mba hitarany famonjeko hatrany amin'ny farany tany. Any amin'ny Asan'ny Apôstôly 7:10
Ny andiny fa 7 any manamafy izany. Asan'ny apôstôly toko fa 13 andiny fa 7 ho ny fivakany teny aho amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao no nandidiny tompo anay. Notendreko fanazavana ny hafa firenena ianao mba hitondranao famonjena hatrany am-parantany. Fahazavana ho an'ny hafa firenena, ho an'ny firenen-kafa. Raha miresaka hoe hafa firenena ry havana ao anatin'ny dikatenombonana monina makitsika azy dia zao hoe any amin'ny jetilisa, any amin'ireo olona mbola tsy mahalala, any amin'ireo olona zay tena mbola tsy mino, any amin'ireo olona mbola tsy piditra am-piangonana, any amin'ireo olona mbola tena mpaniratsira. Any koa no andrahan'ny tompo antsika. Ary zany tokoa ny ilay ambaran'ny ten'Andriamanitra ilaina amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany, azo ery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina aminareo ka ho vavolombelona manomboka eo Jerosalema, Jodia ary hatrany amin'ny farantany. Zany tena mila manitatra, hitaro ny ambaindainy, fitorinany filazantsara. Aza mionona ny amin'izay mety efa tonga ao, aza mionona ny amin'izay mety efa tao. Ary tsy tokony voafehin'ny rindrina efatra fotsiny tsika fiangonana. Zavatra mampalahelo ry havana indraindray tsika fiangonana dia mandany vola tsy toko tsy firohana amin'ny asa ara-materialy. Fa toa manao ambanin-javatra ny fitoriana ny filazantsara ny fanaovana tafika masina. Ary indraindray misy aza mony fiangonana izay tena tsy manokana mihitsy na ny teti-bola entina natanterahana zany fitoriana ny filazantsara izany aza. Be lavitra ny teti-bola atokana ho amin'ny fitsangatsanganana sy ny fandianana manao fisindana sy ny sisa noho ny teti-bola izay atokana ho amin'ny fitoriana ny filazantsara. Fa ny tompo dia mampianatra antsika tsy ampy ane, tsy ampy raha ohatra ka ny ao am-piangonana ihany no ampaherezinao, tsy ampy raha ohatra ka mamerina fotsiny ireo izay mety efa mivoaka mivaly ianao. Fa ny andray asan'ny tompo antsika dia hitondra fahazavana aloha eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'izao tontolo izao izay misy antsika eo amin'ny firenen-kafa. Mba ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao Jesosy Kristy. Any amin'ny Matthieu toko 5:4. Ary mitsangana mihazava fa tonga ny fahazavana ao. Ho ny tena amin'ny Isaia toko 1:1. Napetraka ny tompo fahazavana eo amin'izao tontolo izao tsika. Ho fahazavana eo amin'ny jetilisa. Zay no tenenina azy hoe omeko fahazavana ho amin'ny firenen-kafa koa ianao. Tsy indraindray tsika raha ao anatin'ny fiangonana dia tena ohatrany hoe samy mijoro vavolombelona, raha samy kristiana dia ohatrany tena mahafinaritra ery, samy joro. Fa rehefa eo anivon'ny jetilisa, eo anivon'ny tsy kristianina, dia indro tonga maizina ilay mazava tao anaty. Famenadry ka manaraka ny fanaony, manaraka ny fombany, fa tsy samy joro ho fahazavana. Fa nametrahan'ny tompo antsika dia ho fahazavana eo anivon'izao tontolo izao mihitsy. Dia izao tontolo izao izay feno aizina araka ny teny amin'ny Isaia toko 1:1. Indro ny aizina manarona ny tany, ny espitona manarona ny firenena, fa aminao kosa ny mpisahany mazava ho ny ten'Andriamanitra. Napetraka ny tompo hitondra fahazavantsika eo amin'ny toerana misy antsika, eo amin'ny mpiara-miasa, eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny fianakaviana. Ny fianakavianao mety mbola tena milomana ao anaty aizina, mbola tena miaina ao anatin'ny fampotsampy, miaina ao anatin'ny fampona razana, ao anatin'ny famadiana. Zasainao izay manana ny fahazavana nataon'ny tompo hijoro ao, hitondra fahazavana. Mba hitarany famonjeko ny ten'Andriamanitra hatrany amin'ny farantany. Ahoana moa fomba hitaran'ny famonjen'Andriamanitra raha mionona fotsiny ao anatin'ny samy fiangonana, ao anatin'ny samy olona samy resy lahatra isika? Dikan'izany dia izao mila manitatra ny fitoriana ny filazantsara izasy ianao ry havana. Hitaro, aza mionona ny amin'izay mety efa vita. Aoka tsy voafehin-drindrina efatra isika, fa aoka isika rehetra hanitatra ny fitoriana ny filazantsara. Fa ho ny ten'Andriamanitra hoe raha tsy voatory manerana n'izao tontolo izao ny filazantsara ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tsy mbola ho tonga ny farany. Mbola maro ireo tsy mahalala, mbola be ireo izay ao anaty aizina. Anjarako sy anjaranao nitondra fahazavana ao anatin'izany, mba hitarany famonjen'Andriamanitra hatrany amin'ny farantany. Koa mahereza ry havana, mba ho tena mpanompon'Andriamanitra hitondra famonjena tokoa isika ka ampitraka ny fiangonana ary hitondra fampaherezana ho an'ireo reraka sy kivy. Mpanompon'Andriamanitra hitondra famonjena tokoa isika ka amerina ireo izay mety efa nani
mpanompon'Andriamanitra hitondra famonjena sika, hitondra fahazavana sy hanitatra mandrakariva amin'ny fitoriana filazantsara anerana an'izao tontolo izao amin'ireo hafa ireo mbola tsy nahalala, satria ho an'ny olona rehetra ny famonjena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra fa ny tompo kosa hampahiry antsika mba ho fiasana feno eo am-pelantanany hitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Amen. Hivavaka isika ry havana. Misaotra anao Tompo noho ny amin'izany teninao izay nomenao ho fampahirizana anay androany izay indray. Misaotra Tompo fa nifidy sy niantso anay ianao, tsy ho mpanompo anarana fotsiny, tsy mpanompon'Andriamanitra anara-maneso, tsy mpanompon'Andriamanitra mitondra fanakiviana, tsy mpanompon'Andriamanitra izay atao manaparitaka indray aza, fa ho mpanompon'Andriamanitra mampitraka, mpanompon'Andriamanitra manangona ireo izay mety mania, ary mpanompon'Andriamanitra manitatra ny fitorenan'ny filazantsara. Tompo, ampahiranay ianao ary azonanay ianao mba ahavitahanay izany asa sarotra, sarobidy ankininao ho tanterana izany. Dia ianao Tompo no hiasa mahery aminay tsiraray avy, mba tsy ho anarana fotsiny no hitondranay, tsy ho titira fotsiny no mamaky anay, fa misy andraikitra izay apetraka ao ho tanteranay amin'izany mampanomponao anay izany. Ka tsy ho adinina aminay Tompo ny rahan'ireny olona maro izay tokony notorina ny filazantsara kanefa tao lozanay nienahena, lozanay nandany fotoana tamin'ny zavatrafa, tao lozanay nangatakandro, nanon ny tahotra dia tsy sahy zahay. Tompo, miasa mahery ianao ka ampio zahay mba hanananay hery azahoanay manatanteraka ny asanao. Dia ianao Tompo no anangona ireo ondrinao izay rehetra izay mety mbola very niala tao ambalanao, ireo rehetra izay mety tsy mbola nahalalanao Tompo, engany ianao no hiasa mahery ao anatin'izy ireny, ka ho tonga hitodika ao aminao araka ny teninao hoe manana ondry hafa izay tsy amin'ity vala ity ary regny koa dia angoniko amin'ny toerana iray. Tompo, ho amarinina aho izany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no ametrahanay izany vavaka izany. Misaotra Andriamanitra. Amen. Indro tsy ahifika anao mandrakariva ry havana, ny lara telefônina ahafahantsika mifampivavaka sy ahafahantsika mifampahiry dia ny 033 28 562 77 033 28 562 77 na ny 034 97 769 32 034 97 769 32 034 97 769 32. Ve nareo teo? Sakafo panaha. Androany niaranao tamin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miarzatofo.